Izay ny amin'iny vaovaon'ny finoana iny fa tsy ho ela dia hisitraka ny tranom-pokonolona vaovao ao amin'ny fokontany Ankadindravola ny mponina ao amin'ny kaominina Ivato. Tontosa androany indrindra ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ny vato fototra izay midika ho fanombohan'ny asa fanorenana. Nahazo tranom-pokonolona vaovao ny fokontany Ankadindravola Ivato. Androany no napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny vato fototry ny fotodrafitrasa vaovao izay hatsangan'ny kaominina. Nambaran'ny ben'ny tanànan'Ivato fa manatanteraka hatrany ny tamberin'andraikitra amin'ny vahoaka ny kaominina. Ny tetikasa fananganana tranom-pokonolona vaovao ao amin'ny fokontany Ankadindravola no tanteraka dia noho ny fandoavan-ketra ataon'ny vahoakan'Ivato. Ny asa atao eto manomboka androany indray izany dia manao ny tranom-pokonolona eto Ankadindravola. Mirefy 24 metatra ny lavany ary 7 metatra ny sakany. Mahazaka olona hatrany amin'ny 800 any ho any izy io rehefa amoriana ny olona ato anatin'ity fokontany ity. Ny asa atao dia maharitra 2 volana, any amin'ny faramparan'ny desambra any ho any tafajoro ny trano ary vita tafo. Aorianan'izay indray mamita ny atiny sy ny ivelany. Tsara ny milaza fa mbola vola avy amin'ny vahoaka ihany no hoenti-manana amin'ny fanatontosana ny asa tahaka an'izao. Izany hoe ireo hitantsika rehetrarehetra ireo, ny biriky, ny vato sy ny kojakoja hoentina manatanteraka ity fotodrafitrasa ity dia angonina tsikelikely. Izany hoe tsy maintsy vita izany ny tranom-pokonolona eto Ankadindravola, fa ny asa lehibe kosa tahaka ny tsenan'ny vato dia ny fitondram-panjakana, ny praiminisitra lehiben'ny governemanta no efa nampanantena fanaona azy io. Efa vita ihany koa ny fifanarahana amin'ny fanatontosana ny asa, izany hoe hanomboka tsy ho ela. Manentana hatrany ny mponina mba hazoto hanatanteraka ny fandoavan-ketra ny ben'ny tanànan'Ivato, Penjy Randrianarisoa. Tapitra ny vaovao izao alina izao, amin'ny 9h30 kosa isika, izany hoe afaka amin'ny minitra vitsivitsy dia hanaraka ny famerenana amin'ilay fandaharana fiainana izany. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa antsika ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompokolahy, veloma tompokovavy.